Votre blague du jour sur Journal 261. Oui, ma chérie. Il faut que je te parle, c'est important. Mais je te dérange? Je vais rentrer en rendez-vous là. Mais ça peut attendre ce soir. Si tu veux, on dîne dehors. J'essaie de rentrer pas trop tard, d'accord? D'accord, à ce soir. Inona ary ty miantso tsisy farany ty? Fa maninona koa ny ela be nefa tsy mandray e? Mbola misy rendez-vous, efa miteny anao foana ramatoa zay tsy mamaly appel de miasa aho zay. Ah oui? Rendez-vous amin'iza? Amin'ny client ko amin'iza indray? Tsy mino an'izany aho e, nisy nahita teny Talatamaty hono ianao io. Ho aiza ianao io fa tsy hanao rendez-vous amin'ny kalamena vola ny Ivato indray? Fa ianao ty ve efa mitapy mihitsy? Asehoy anareo aiza ianao io. Activeo le vidéo. Ato amin'le client ko aiza indray a? Activeo le vidéo. Letsy, lasa dala ianao a. Asehoy eto zany client-nao zany. Excusez-moi, ma femme veut vous dire bonjour. Bonjour madame, Chang Yu, son client. Ne vous inquiétez pas, il est avec moi. Ao! Nareo koa nge tsy miteny hoe mbola sahirana e. Tsy voako ianao roa tamin'iny fa mbola ho azoko ianao. Ça ne peut plus marcher entre nous. Je suis désolée. On avait des rêves, des projets, Léa. Ah oui, je sais. C'est l'architecte, c'est ça? Ça n'a rien à voir avec lui, Sam. C'est entre nous. Ça fait un moment qu'on se perd, qu'on se regarde plus comme avant, comme la première fois qu'on s'est rencontrés. On ne partage plus rien d'intime. Cette magie, elle a disparu depuis longtemps. Alors pourquoi continuer à se mentir? Épouse-moi. C'est ce que tu veux, non? Que j'avance. Tu vois cette bague? Je l'ai achetée aujourd'hui. Elle est en or blanc serti de diamants, exactement comme tu aimes. Demain matin, j'appelle l'agence. On achète cette maison au bord de la mer, celle dont tu rêves. Je ferai tout ce que tu veux, Léa. Tout. Tu vois? C'est bien ça le problème avec toi, Sam. Tu penses que tu peux tout régler avec ton argent. Je veux être vue, Sam. Aimée pour qui je suis, non pour ce que tu peux m'offrir. Tu n'as jamais compris. Et j'ai peur que tu ne comprennes jamais que l'amour ne s'achète pas. Adieu, Sam. Ina ary ty misotro tsy akijanony ty e? Ka zaho ho sarahanao ko. Tsy aleoko mamoy fo. Tena tsy vitako intsony miaritra ny ditranao be ma. Leo mitomany sy mijaly amin'ny fampirafesanao aho, kozy e. Mino koa ange fa vao miala eto ianao dia ho any amin'ny kalamena volo e. Ndana manetsi-keloka any dia mahazo safosafo. Efa tsy mandaitra aminao intsony izany ilay hoe tiako ianao isan'andro isan'andro teniko ireny a. Tsy haiko hoe amin'ny teny inona no itenenako anao vao mino ianao. Tsy mino intsony aho e! Nataonao amin'ny fitenin'ny anjely aza. Efa saika vonona ny ho hendry mihitsy aho noho ianao. Efa saika haka vady anao koa ary aho. Efa reko foana izany resaka izany isaky ny tratrako ny message. Ah, fa ity indray mitoraka ity tena matotra. Hainao ve hoe taiza aho androany? Teny Antaninarenina. Hum, eny indray angaha mipetraka ny saka kely vaovao? Tany amin'ny bijouterie nefa. Vidy peratra ho anao aho. Heverinao fa mandainga? Io. Or blanc io. Diamant vatony. Le tena tianao. Hitanao koa ve le villa le milay be any Tamatave eny amin'ny bord Miami iny? Efa naka rendez-vous tamin'ny agence aho. Dia hoe hanao visite any tsika sy ianao amin'ity week-end ity. Vao vita ny mariage dia hoe hipetraka any tsika sy ianao dia amin'izay miaina finaritra be mihitsiny. Lavitra an'i ry Ikalamena volo sy le sipa menace rehetrarehetra lazainao ireny. Saingy izao izany no tianao. Saraka. Tena sarotra amiko koa aloha ny mandainga e. Fa mbola tia anao aho. Fantatrao ve ny cadeau saika omeko anao amin'ity Noël ity? Saika entiko miantsena any amin'ny magasin Sidef ianao. Hividy izay appareil tianao rehetrarehetra. Sady manao tombola zao ry zareo. Ahazoana voyage mankany Sainte Marie. Bon d'achat 1 million ariary. Bon d'achat 500 000 ariary. Tapitra hatreo izany ny nofinofy. Hitanao izany an, tonga fotoana izaho io dia ohatran'ny misy saute d'humeur be. Kizikizitina amin'ny zavatra tsisy dikany. Rehefa manomboka mipouf, miafaka ilay izy. Hitanao koa ity, ndra. Jerevo tsara. Toyota V8. Saika avoakako any amin'ny garage satria hoe tianao be. Maintimainty moa izy teo. Za zany saika hanorina fiainana tena milay be miaraka aminao e. Mais bon, dommage. Dia mirary anao aho hahita. Efa tapitra tsara ny fotoanako izay a. Afaka koa ny devoly mampiady antsika. Be ma tsy ataonao an'izany a. Trop tard. Sady efa mamitapina koa tsisy azoko intsony izany resaka ao izany. Aleo mibandy hifatratra any amin'ny kala mena volo rehefa tsy tianao. Bema! Orikala nanambady ange hono ty Prisca e! Ko raha tsinona kiko. Fa tsy vao haingana ve izy nitaraina tamintsika sy ndry hoe mampirafy be ilay bandy e? Ah! Fa tsy iny ange no lasa vadiny e! Nampesoniny tamin'iny fotsiny tsika dia ilay bandy iny koa niara-niesona tamintsika teto. Fa hay kay kala manao relation à distance, bandy any Canada no miaraka aminy. Nataony à distance daholo ny étape rehetrarehetra dia izao izy tonga amin'ny mariage izao. Fa za aloha kay tsy hiaraka amin'ny bandy mbola tsy hitako vatana izany a! Bandy raha ndry matory isan'alina izao ary ange ky mbola hitandry surprise rehefa io njay ao anaty mariage e! Au moins aloha izy mba tsy taraiky tamin'ilay Rija mampirafy iny. Tena nijaly ange izy tamin'iny e! Fa tsy hay ndry aky izy hafeniny bandy iny anaty salakany any a! Fa nga raha hoe bandy avy any Canada ozy izy ndry civilisé be dia tsy manota? Za aloha tsy manaiky atao mariage amina bandy zany raha tsy mahafeno ny fepetra rehetra takiko ary nenahy ny liste efa vitako ato mihitsy. Ndraso nga asehoko an-dry e! Kay! Beau gosse, intelligent, manam-bola, ranjanana, bokona fa tsy matavy sy be kibo, tsy mamo lava, tsy misy volo tratra, tsy sola na mitady ho sola, tsy miesona, tsy manao rarakivy, manao raharaha tsara ao an-trano. Manao sakafo, madio casier judiciaire, tsy divorcé na manan-janaka any amin'ny sisiny. Ah, exigeante be ndry. Aiza ndry nahita lehilahy feno andreo aky? Ah, ka tena hitako loatra aky ny fijalianareo amin'ity manambady ity an. Rehefa tsy voahitsakitsaky nareo an, dia voagejageja be. Tena marina koa, tena mbola je tiens à ma liberté. Allô, salut Kendry a. Manao inona Kendry amin'ny sabotsy? Donc mba hiaraka fa za ky invité amina soirée dia tsy te handeha irery aho. Atoandro ve ky? Ohatran'ny sarotsarotra ihany ny hanao soirée amin'ny andro atoandro. Sady ilay izy tena le branché ohatran'ilay tendry be ireny mihitsiny. Sady mba occasion iarahantsika sy ndry aky fa ndry ky dia tsy hita intsony mihitsiny anie e. Hay, tena tsy afaka aky za raha vao hariva. Io no mba sortie resto anay telo mianaka. Sady efa nifanambinay mihitsy hoe tsy hatakalo n'inon'inona io. Tena hoe tsisy afaka intsony mihitsy ve ky izany nareo no injay nanambady? Tena henjana ka! Za irery izany sisa ny olona afaka mivenjivenjy eran'ny tapitanetsy. Tena hoe faly aky ndry izany an! Ah! Ka zavatra roa be izao kosa ve ky tsy hahafaly anah? Ny vadiko nahazo promotion, zanako fampanadinana. Rehefa ohatr'izao no tena tsapan-dry hoe misy dikany ny nikarakaran-dry an-dry zareo hatramin'izay. Nodivetiny iny rano natsakaina. Za kay ohatran'ny mba te hiaina an'izany an. Marina fa hoe misy sacrifice ny fanambadiana sy ny surtout ny fiterahana. Fa ça vaut le coup akia. Tena hoe hafa mihitsy izany hoe tonga ao an-trano ndry reraka miditry ny trano dia misy olona hizaran-dry ny journée an-dry. Marary ndry dia misy mikarakara. Na iny zanako kely iny ary mbola kely iny izy hoy izy ndry dia efa miasa saina kely sahady rehefa misy mahazo an-dry. Tena hoe mamy e! Marina mihitsy akia izany an. Za tena leo be an'ilay za irery foana. Malahelo ndry dia ndry irery, faly ndry dia ndry irery. Saika hiteny an-dry mihitsy akia za hoe sao dia mba mahita bandy ampidirina aminà akia ndry. Ilay cousin an'ny vadin-dry akia ohatran'ny mbola be dia be célibataire ihany, sao dia mba tokony asiana plan kely. Fa manao inona akia ndry izany? Site de rencontre ve io? Eny akia e. Ataoko ndry tsy tia relation à distance. Tsy te haingitraingitra intsony ary kala. 35 ans nge za zao e. Tsy manam-potoana hanaovana sivana izany intsony fa izay milatsaka eo dia tatazako. Ty zao français, mipetraka any Marseille hono, retraité divorcé hono, 60 ans. Efa nahazoazo ihany an. Mitady femme exotique entre 25 à 35 ans hono izy. Tafiditra tsara ao anaty critère-ny za. Eh! Le cousin an'ny vadiko akia manontany vaovao momba an-dry a. Izany ve? Iza tamin-dry zareo akia? Toa bebe ihany mantsy ilay nampidirin-dry tamiko izay. Izy aloha ilay tsy tian-dry indrindra tamin-dry zareo e. Nikianin-dry daholo ny aminy manontolo. Efa sola izy, fohy kely nefa ny pointure 44. Lazain-dry fa hoe tsy mahavelona an-dry koa izy satria izy ilay hoe miasa any amin'ny Jirama, tadidin-dry? Tadidiko akia. Tena atero antsika io fa raisiko a. Ny critère-ko farany, tena farany fotsiny sisa dia hoe mba tsy momba izy fa za mba mila zaza na dia iray fotsiny aza. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.